Tafika andrefan-tanàna. Andrenesanao an'i Solofo, Hery, Sahondra ary Aina. Ô ry Fara! Fara! Ô ry kia Fara! Akory! Inona izany setroka be manetroka be ato an-trano izany? Tsy ahitanao ve io kitapo ady be io e? Hay le aza tena marina raha tsy tena miverina mitomany aho. Efa niteny anao ampidiro aby hoa le kitapo omaly ianao tsy mivaky loha Tena mahitsy. tsofiko kely mihitsy olo ka! Tena marina e! K'efa tapitra mihitsy ny aiko mitsoka an'io ry lenta. Fa na ny fangatsana ampidirin-droky io kitapo io tamin'ny omaly tamin'iny oram-be iny. K'efa hoe aho hoa efa niteny anao hoe ampidiro ilay izy kay tsy hahenonao ny teniko. Koa mbola niandry omby ve koa taraiky tany am-piandrasana omby tany. Ao aloha ilay varavarankely amboninao io. Ka ny masoko mikipy be koa eny ataoko Io hoe ambony misy. lohanao io tsapatsapao fotsiny fa efa eo ianao. Loza koa tony marina mafy ah! Zay ve? Zay ahay fa roko manao inona zao? Mbola misorona afo aho. Ty misy vaovao mahafaly be. Ok lova le vary aza ty matamoaka. Ialao moa akao fa tsa maninona fa lany foana io fa avia ny roky eto aloha. Dia hivoaka any zany? A eto fa tsa maninona fa toka efa mivoha ny varavarankely. Inona zany iny? Ty, ty a, zay tsika vao tena ho tafita. A? Zay tsika vao tena ho sambatra e. Fa okory? Jereny roko ty. Ino ty? Ino vakio e! Mivadika fa ohatr'izao ny fanaovana. Fa androko koa vi manany ihany sa manakory fa eko nezako mamaky an'iny? Haiko tokoa moa anareo tsa nandia fianarana ko. Fa inona hoa iny ko? Ity no atao hoe convocation. Inona izany? Taratasy fiantsoana ranona. Antsoina mankaiza? Ka voaantso hanao fanompoan-tanindrazana i. Hanao maramila zany? Ie voalazan-droky. Loza! Loza, aza miteniteny foana. Zany ve dia ho loza? Fahasoavana be tsy roa aman-tany zany. Zany miaramila zany a, teneniko amin-droky fa be karama be zay tsy izy. Milio, tafita tsika. Ary an-droky toa tsa miteny i? Ko zany koa ve hoa dia ho tsara? Tsara. Zany no tena tsara. Aza manao hoe ataoko hoe henoko aby le tantaran'olona manambady maramila reny fa zava-doza be hoe zany. Ie e am film zany, reny le video reny no mampiseho an'zany fa maramila zany tena tsara. Veloma hatreo ny filanjan'angady sy ny hery samakeny an-tanimbary fa basy ndray zao ny filanjan'i leraleda kely. Dia inona zao ro mahafalifaly anao am'zany? Odriko handray karama be e! Ko raha voatifitra any dia manakory? Hihi, hitifitra ro atao fa tsy ao voatifitra. Maramila vatan-kazo zany voatifitra zany. Ko nga anao nianatra an'izany? Ee, hay zalahy ve tsy ao haiko? Misy formation arahana ange any e! Sady za efa zatra ko. Any aiza moa io? Any amin'ny maramila e, any amin'ny cas. Dia mitety an'izao tontolo izao, dia miverina eto an-tanàna ihany. Dia ahy koa izany mahazo mandeha? Dia ho entiko helicoptera ny rioko fa mitaingina helicoptera ny olona mandeha mankany ivelany any rehefa manao mission. Ino ty helicoptera? Mankany Vietnam, mankany rehetrarehetra any e. Manafika any Texas any tonga dia ba! Hum! Inona aby izany tsa misy haiko ihany izany zavatra Dia resahanao sady izany. aho efa nanao formation ela be aho fa ianao tsy nahalala. Formation inona koa no nataonao? Fa tsy ahitan-droko ve ary rehefa miandry omby ireny dia miaraka amin'ny flesy? Dia tonga dia vorona roa no revoako nefa vato iray no nitifirako azy. Fa nga za mitovy amin'ny flesy ihany zany? Ohatr'izay kosa mikanendriko. Kanendro izay tandrify tonga dia pa! Atandrify fotsiny. Hitanao ve ilay amin'ny vidéo ireny? Ilay tsy amin'ny vidéo Angiamanana zao misy mandefa an'ireny foana. Commando. Tonga dia papapapapa! Dia ohatr'ireny izany ny ataonao? Dia mbola tsara lavitra noho ireny aza. Tsary mahazo mandeha anao raha vao izay. Fotry! Fa maninona koa i? Tsa mety a! Ko toko manao anti-balle zany tsa voatifitra zany fa misy fiarovan-tena anti-balle. Manao fanafody gasy zany? Ah! Tena tsa nianatra marina Ko hoe ndroko ty ka. fiarovan-tena manakory? Misy akanjo vy be zay anaovana. Misarona ny eto amin'ny tratra dia misarona eto amin'ny fe, ny loha kosa romana, k'inona ry bala tafiditra amin'izany eo na ry Menabila ary? Dia tapa-kevitra izany ianao fa hirotsaka? Ako efa ela tapa-kevitra fa niaina an'io taratasy io fotsiny aho, io nge efa neritreretiko io e! Atsy niteny tamin-droko fotsiny. Fa tonga de lasa zany vao voaray taratasy io de avy de mandeha? Tena na zao de zao raha tonga de lasa. Andeha hanao raharaha miaramila ny tenako. De ako makay e. Tsy, androko mijanona eto. Fa nahoana? Vadina maramila. Tsara ianao mba miaraka ia ny hikarakara ny sakafonao any. Miaramila zany teneniko amindroko fa tsy mihinan-kanina. Pilina no hanina. Mampatanjaka tonga de bokobokona tsara e. Eh, koa misy an'izany. Sady rehefa ny anaty combat tsy mahalala hanina zany. Fa anareo zany mandeha makay de roviana no mandeha? Raha ny fahazahoako azy aloha savy de mandeha, fa mbola manontany pitsopitsony any amin'ny fokontany aloha. De any no maka ny toromarika rehetra, fa raha etra izany raha tsy izany ka afara tonga de homano aby ny entako a. Eny ary e. Zay. Sady alako aloha hijery an'le vary ao fa sao loza ao Ah, sady alo de hikotrana kely aho fa mila manao bokobokony a. Ody ô! Ody! Mandrosoa e! Aty amin'ny birao koa ve Raleda dia manao ody a? Tonga dia mandroso fotsiny. Ho tsy maintsy atao ihany ny fahalalam-pombako ianao nga namana akory? Eny ary e, mipetrapetraha ianao. Hum, mipetraka tokoa moa izany. Inona no atao anao izay? Hehe. Tiako, mahakasika an'ity. Inona iny? Ty e! Hay le fiantsoana anao fitsarana miaramila? Ie. Hum. Hum. Nga prezida tsary ao hoy? Hum, tsy miakatra aty izy androany ka. Kay tokoatra moa androany sabotsy. Fa raha misy ilainao anie za dia efa mahasolo azy e. Ko raha vitanao ve inona moa ny olana e? Hay, raha mikasika an'ity an, dia amin'ny latsinainy nareo miakatra aty, misy 20 lahy eo nareo no voaantso. Humm, dia ahako fahafiry amin'izay 20 izay? Nendra-leda tiako efa hoe tsisy fahafiry izany fa 20 ny isanareo. Dia izao an, manao madio tsara, mandro tsara fa hisy dokotera hijery anareo, izany hoe hanao visite. Mandro tsara? Humm. Dia misasa tsara? Ie, dia mitondra entana amin'izay an, satria tsy fantatra mety tonga dia lasa amin'io izay voaray eo. Tonga dia efa mivonona amin'ny entana rehetra rehetra izay ilaina, ny vatsy, ny vola. Mazava? Ie. Dia aza adino ny kara-panondro a! Sira zany fa tonga dia lany? Aiza moa no ahalalako an'izany Raleda? Mbola hita eo izany. Amin'ny latsinainy hoa tongava aty. Ko raha fijerin'i madame prezida zao hoa ve tsy ho lany raha izao paoziko izao i? Aa, tsy mi-assurer an'izany aho aloha e. I sandribeko ity ve dia ho atao hidim-balakisoa fotsiny aminao? Ny sandribe anao eo ihany fa misy zavatra be dia be ilaina ko nga izany ihany. Inona re madama ny ilaina? Misy critère be dia be takin-dry zareo. Inona ity critère? Aa, tsy fantako izany Raleda fa aleo tonga eo ry zareo aa. Dia tonga dia mitondra an'i madama izany aho? Vadiko? Tsy mankaty izany ny vadinao fa ianao irery e! Tsy mitondra vady? Aha. Izany koa ve dia mba hety? Koa raha ohatra ka mba ampidirina miaramila vavy izy? Aza miteniteny foana hoa ianao fa ianao aloha ny ilain'ny fanjakana izao. Izany? Tandremo tara a! Hum. Inona aby le hoentina teo fa disoko any? Aiza ary ianao izany? Kara-panondro a! Dia mitondra vatsy sy vola. Dia manao madio tsara fa hanao visite. Dia aza atao taran'ny amin'ny 8 a, tokony latsaka aza dia efa tonga eto. Mazava tsara a? Ieny ary madama fa dia mba hivavao sy hirario soa mba ho tonga any amin'ny farany ambony e! Ieny e, mirary soa an-dRaleta a! Mba tonga dia jeneraly ny tanjona. Edrey, ny irintsika dia mba ho voninahitry ny tanindrazana ianao e! Sady ho reharehan'ity fokontany kely mahantra kelintsika ity! Eny ary e! Ohatray, ty ro saika adinoko madama a! Aleo aloha hiverina kely indray hipetraka. Ako haka taratasy inona moa izany? Taratasy inona indray Raleda? Sa inona? Hoentina hivarotra kisoa eny an-tsenan'omby. Hum, azo atao tsara ka. Azo atao tsara. Ka ataovy malakilaky fa any efa tara raha ohatra ka mbola. Fa ao an-tanàna ao le kisoa izao sa aiza? Le kisoa efa mifatoroko ao am-bodiny any ao. Sao dia ilanao koa jerena mantsy rehefa manao taratasy hoe ahoana. Ka tsy maintsy hamarinina tsara ireny hoe tena misy marina Ireo ry zalahy ireo fa roalahy kely ireo mifatotra eo ambody goavy ireo. Kay ve retsy efa eto an-tokotany retsy e. Ie, dia ny kara-panondro koa efa aty dia ataovy ny taratasy fa hivarotra an'io aho. Misy vola aloa a. Sao fetsifetsy eo. Rehefa lafo ny kisoa madama dia mety. Aa aloha meloha. Dia tsy mety izany raha vao tsy mandoa vola zao. Tsy mety mihitsy. Dia maninona madama raha mba atery kosa lafo ny kisoa tena marina mba hiatanako. Ka misy reçu nge izy io Raleda fa tsy hoe ataotao foana e. Diako tsy hamaly ny volanao. Ndana aloha mijery any amin'ny namana any. Io ary andraso ny kisoako fa hijery vola aloha vetivety. Dia haingakaingana ianao an fa hanidy birao aho rehefa avy eo a, efa amin'ny 11 latsaka izao. Tongotra katoka madama. Humm. Humm. Tena maraina ihany ny andro le aza a! Dia hoy zay hoe tsary haraina ty andro ty. Ato koa dia gaga naheno anao nikofokofoka mandra-parain'ny andro. Sady aho koa ohatran'ny isa fotsy naraikitra tena mangididy be. Moa aho koa efa tsy nahita tory rahateo e. Fa inona izany ro tsy nampatory anao? Izany ve dia ho anontanian-droky hoe inona ro tsy mampatory ahy? Hoe lahady alina ny andro hifoha alatsinainy. Androy koa any izany manatsafa a! Dia faly izany fa handeha? He! Faly, tena faly. Tena efa mientanentana izay tsy izy. Tena teneniko amin'ny roko ry kiafara a! Fa nanofy aho. Nefa amin'io tsy matory a! Manofy fotsiny. Za vao hiteny hoe olona tsy matory ko hanofy. Ka zany e! Tsy hain'androko izany fa niainako halina. Tonga dia miaramila 100 lahy tonga dia ratatatatata! Tsisy na dia iray ary mipetraka. Fa anatin'izay hozy androky a! De inona ty le inona moa ry eny? Le ohatran'ny any vidéo ohatran'ny mananasy fa izy madinidinika de maintimainty. Inona zany le mipoaka be reny ve? Bouts! 20 metatra manodidina tonga de main'ny afo. Sii! Tsa heno ny resaka resabe anao eto anga moa leda fa nenao zao zavatra any vidéo zao ihany no tantaranao hoe zavatra mety tsa misy koa zao zany. Androky ity. Fa zao aloha e. Ao aloha jereo tsara ny entanao hoe ao aby vy. Ie. Savony io. Figo. Efa nataoko taoko ao aby le niteneninao. Ny akanjo, pataloha, kiraro, malabary. Ny tsy maintsy misolo akanjo ihany fa io koa dia hanao tenue de combat foana e. Fa zao aky afara. Io radio-ntsika io ilaiko makany io, entiko io. Fa nahoana? Ho mila Ianao ve manara-baovao. sady efa handeha, ahako efa haharery ny eto a, tsa mba misy henoiko zavatra mahitsy zany, tsa misy miresaka amiko, tsa misy henoiko. Ie, mihaino feona akoho sy vorona eo ianao dia feona omby. Afaka andreo ihany fa io tsy maintsy ho entiko io ko zavatra tsy maintsy manara-baovao nge ny maramila e. Aiza ny ahafantaranao izay zavatra misy any dia ianao mba mahafantatra vaovao dia mialoha dia tonga dia mba miomana e. Dia aza tokony mba maheno vaovao hoe manakory ianareo any Antananarivo any. Ee, ao fa ampitondrako. Ampitondrako zavatra tsy maintsy handray vola any dia alefako. Ataoko raha tsara be noho io aloha fa io entiko io. Zay zany ko. Torse ko ataoko efa ao. Tsy azoko an'izany fikanao izany leda a. Fika manakory? Tsa misy ajanona afa-tsy ny vatan-tenako an izany ato amin'ity trano ity. Ko zaho ange ry fary e. Rehefa hiady anay any anaty akata any aho, inona ny hitsilovana raha sendra alina ny andro? Sady nga koa moa io misy pile? Dia mividiana aloha e! Hiandry an'izany ve tsy lasa eo ihany ny camion mpitatitra olona e? Eh alao entiko dia efa any an-dalana mividy. Ah tsy maintsy tonga any amin'ny maramila aho. Ianao koa mandreraka. Tena ho sahirana eto ay. Sa sahirana zany androky. Olona be dia be teto an-tanana eto ireo ve tsy hahay sy hiaro anao? Dia zao enga e! Afaro ihany dada amin'le ranon-ketsa, mila jerijerena io. Fa farany impiry koa ianao zany ataoko in'efatra sa indimy ianao Dia niteny azy zay? manafatsafatra fotsiny aho zay satria io koa no rena fiainantsika aty ambanivohitra ity. Ko rehefa hozy ianao hoe tafita ve antsika atao inona intsony moa taninketsa sy tanimbary? Ee, mila mamboly ihany aloha e. Media mafy e. Ie fa dia hoentiko ireto entana e. Ary ohatran'ny mavesabesatra ihany izy izany an. Hay fa miteniko. Efa zay fa veloma aloha se! Eny ary e! Soava dia! Izay voatonona anarana rehetra rehetra dia avy hatrany dia miditra. Mandroso ato anatiny ato. Andriambao Robert. Malakilaky e. Rakotonandrasana Hajariniaina. Randriamanantena Fanomezantsoa. Randriamananjara Solomampionona. Randrianantenaina Rado. Randriamihajasoa Edmond. Ramanantsoa William. Tsy ao? Manaraka ary. Rajaonarivony Mbola. Randriamoramanana Ernest. Andrianiaina Jeannot. Rasolomanana Jean Baptiste. Rakotobe Roland Herizo. Justin Herinirina. Rakotoarisoa Joseph. Mba mailamailaka kely a! Dia lahy matanjaka daholo ireo sa misy marary aminareo? Razakarivelo Bernard. Lucien Paul. Zay! Ary ahoana ny an-drangahy tsy voatonona angaha? Ahoana tô eo fotsiny e? Ay, zafady tompoko, ohatran'ny tsy naheno ny fitononana ny anarako aho ko, nga tsy tafiditra anaty lisitra? Tsy misy tompoko aloha aty a! Fa iza ny anaran-drangahy iza? Ramanantsoa William. Andraso hoe. Sao dia mba tsy tafiditra rangahy aty a? Diana voatso a! Iza tsara izy teo? Ramanantsoa William. Fa tsy efa nantsoko teo ve izay e? Fa aiza ny sainareo? Fa voatso ve ah ramose? Tsy misy ramose zany. Fa ahoana ramose? Elah tsy ilaiko be fanontaniana a! Fa avy aiza elah? Avy any Alakamisy. Ty tena avy any Alakamisy marina. Tsary Alakamisy marina ka! Alakamisin'Ambohimaha. Elah letsy aza mandreraka be a! Fa aiza ny sain'lah no efa voatso teo ko naona no tsy mandroso? Tena disoko ramose saina anay a! Nefa zay saina zay vao novidian'i Kiarafara teny an-tsenan'Alatsinainy, sady efa nampopoziko ihany hoe mety hilain'i ramose zay a! Humm, mangina elah, aforeto io pataloha io. Mangina dia aforitra pataloha? Haingana letsy a! Fa angaha aza tonga dia hilanja basy zany ramose ary tonga dia hanala pataloha ndray e! Mampangina ny vavan'lah io a! Humm. Tena olona avy any Alakamisy tokoa tony. Humm. Hitan'lah daholo nga reo? Humm. Humm. Fa elah ve lasa tsy mahay miteny e? Humm. Humm. Felahako ny tahamaina fa manany ihany an! Fa nga elah tsy mahay miteny? Mahay ramose. Ka maninona no tsy mamaly? Ka hozy ianao hoe akombony ny vavako. Dia sy ny tena. Miditra letsy fa mandreraka. Miditra haingana. Zao an, mihaino tsara daholo. Tsara ny hampahafantarana anareo fa isaky ny amin'ny 4 maraina no mifoha ato amin'ny toby misy antsika. Vao mipaika ny amin'ny 4, tsy misy olona intsony any anaty chambre any na ny iray ary. Mivoaka any an-tokotany daholo. Rehefa avy eo, mihazakazaka isika arakaraka izay itarihan'ny sefo eo. Amin'ny 4 ka hatramin'ny 6 maraina. Rehefa tonga ny amin'ny 6, miverina eto daholo. Dia amin'ny 6 sasany misy ny rassemblement, amin'ny 7 misy ny sakafo maraina izay tsy maintsy vitaina ao anatin'ny 5 minitra. Azafady ramose, sao dia mba tsy rariny kosa le 5 minitra e! Tena na rano ary hosotroina tsy hahalany 5 minitra zany. Mampitandrina an'lah a! Raha mbola miteny fanindroany eo elah dia mahazo sazy. Sazy? Tsy fotoanan'ny fanontaniana izao fa fotoana fihainoana. Rehefa misy ny fanontanianareo aho amin'ny fotoana mahamety azy. Ohatra hoe vena zany? Mandohalika ery elah. Ah dray kosa ramose, fanontaniana tsotra no napetrako, ny Ntaolo ara miteny ho. Aleo manontanintany foana toy izay mananao foana e! Zao no izy a! An! Sady mandohalika eo elah no tsy misakafo androany tontolon'ny andro. Ampandalovina eo amin'ny oron'lah fotsiny ny sakafo. Ny tsara ho fantatrareo zany fa ato amin'ny toby izay misy antsika dia tsy ilaina ny mimenomenona, manao tsikera, fa ny mihaino fotsiny, manatanteraka baiko, zay ny ilaina. Mazava aminareo rehetra ve zany e? Tsy mazava ramose a! Fa inona moa izany ny fahadisoana nataoko teo i? Ho an'lah manokana an! Dia miteny aho izany izao fa elah dia olona tsy hiala tato amin'ny ambaratonga voalohany mandra-pahafatin'lah raha izao no mitohy. Mazava ny teniko teo fa tsy ilaina ny be fanontaniana fa ny manatanteraka baiko fotsiny. Rehefa misy teny tonga dia ny manatanteraka ary tsy ilaina be teniteny ohatr'izany. Akombona ny vava. Rehefa tapitra izay rehetra rehetra izay dia miverina mamonjy ny asa fanaony andavanandro ny tsirairay. Omena anareo ihany daholo ny asa izay tokony hataonareo isan'andro isan'andro fa mety misy fiovana ihany izany. Mazava? Loza ity marina. Za mbola nisy ohatr'ity indray hatrenenana. Tena diso fanantenana tanteraka mihitsy aho. Tsy nampoiziko mihitsy ity ka. Aiza ve rangahy dia ary izay efatr'andro nidirako tato izay, tena rafarafakely ny efa in-20 aho no voasazy. Ary tsy vitan'izay fa ariary a. Tena sy tatiko aloha dia ity tena tsy mihinan-kanina ity. Ilay tsy mihinan-kanina eo ihany. Faly ampandalovina eo amin'ny orony eo. Ah! Avy eo nefa tsy hohanina akory ilay sakafo. Mafy izany, mafy izany, mafy izany. Tena raporiko izao aleoko tsy hanakatika. Jereo ry reto a! Ny kioko anankiroa, lohaliko roa, tavitra mangana samy miendaka aby. Raha tsy mandeha amin'ny kiho dia mandeha amin'ny lohalika dia mandeha amin'izy roa mitambatra. Tena maty ara izao no mitoky a! Marina e! Eh ramose koa tena sakay kely rano mahitsy na dia mamaly hoe ary dia efa sazy izay ny miandry anao. Fehika an'olona izany. Tena mafy ilay manao maramila. Tena ndeha hikaron-kevitra hiala tato aho. Marina? Aiza ve dia ny asa mila faty, ny torimaso tsy ampy, ny hanina tsy hohanina. Hum! Tsy hahavitako intsony. Tena voady ato ny farany. Hevitra tapaka zay ka. Iza no hanaiky ho vonovonoin'lah isan'andro ato? Hum. Oh le Rabetonaka ty a! Fa angaha tsy ny asa no ataon'lah fa inona ity e? Ramose marina. Tena ohatran'ny nisy zatra nilaza ny saiko kely fotsiny fa tsy hoe kamo aho ka. Be donaka izany Raoul. Azafady ramose a! Azafady. Impiry aho moa miteny amin-dRawilliam fa tsy ilaina izany manao ramose ramose izany. Sefo. Eny sefo. Raha vao mbola mandiso an'izay a, miampy foana ny sazy. Mbola misy sazy efatra izao mbola miandry eo rehefa avy eo a. Vitao haingana io. Ahoana Rasefo? Mbola misy zavatra efatra miandry an'i William izao. Dimy amban'ity corvée ity izany? Dia izay mihitsy. Haingakaingana, vitao haingana raha te ho afaka amin'izany. Dia inona ilay sazy Rasefo? Tsy be fanontaniana fa vitao fotsiny aloha io dia rehefa avy eo mahita azy. Eny ary sefo fa ataoko ity aloha. Mba manana fanontaniana kely aho Rasefo raha ohatra ka sao mahadiso a! Hum, ahoana? Aho koa matahotra raha vao manontany sao dia mitombo lasa enina indray ilay saziko. Momba ny inona? Ohoho, saika hanontany aho ho oviana moa izany no tonga ny basika? Toa ihomehezan'ny sefo fotsiny anie. Fa ataoko antsika mitana basy. Ko. Fa avy aiza tsara moa le misy anareo? Fa ny alakamisy sy Ambohimaha hoa. Any andrefana be any Ambohimasina any. Basy atao inona? A? Ko za ve ra sefo de tokony hanontaniana fa hitifirana? Iza no tifirina aminy? Fahavalo. Vitao aloha ny sazy e! Vitao aloha ny sazy! Aza manao izay manampa-tsinay ahy eo fotsiny. Ko tsy mamahazo valiny mazava zany e! Vody basy no misy. Aa aa! Aok'izao ihany ka! Ka mitady ko! Asa mitady indray aho. Vitao haingana ny asa ary! Ien chef ô! Ka inona hono ny vaovao an'i Leda amin'izao fotoana izao e? Manao ahoana izy any? Tsa mbola misy vaovao any any Dada a! Mandrak'ity ny androany. Kay tokoa moa tsa misy ifandraisany. Ary ianao aloha mipetraha mazoto orana fa anao mitsangatsangana eo fotsiny e. Izy ka alao hitsangatsangana. Eo ambony io akalakely io mipetraka. Ao fa rehefa reraka aho dia mitaotra eo ihany e. Hay koa e. Ie. Aa. Salama tsara ve izy any izao? Tsa fatako aho fa anao vi manakory. Hadry. Tsa ary mbola nandrenesam-baovao na dia kely aza. Fa aloha mino hoe mety salama angamba izy izay any ko, matoa tsy miteny. Izay aloha e! Aa. Fa nisy le zanak'i Ramartha iny hoa nandeha niaraka amin-dry zalahy any. Ie, fantako mahitsy iny. Ie, dia Dia manakory? efa nahatonga vaovao amin'ny ray aman-dreniny izy fa mafy be hoe nikotrana ko. Aia koa dada a! Mila tsa ho vita oa. Zany ve izao tsy ary lainga be? Ka aiza moa no nahalalantsika izany? Ko raha fahazoako an'le resak'i Leda tamin'izy vao niala taty any dada dia hoe. Aa. Tô ohatrany hoe mahafinaritra be hoe le mankany amin'ny maramila. Fa ao koa ry ngahy moa izy efa nahita? Tsa mbola nahita izy. Fa hitanao le amin'le izy manko ty le manenjika an'ity vidéo isan-kariva ty. Eii. De io zany ary no ahitany hoe oakaoakan'izao ny fiainan'le any maramila any. Izay izay vidéo koa ve ahafahana milaza an'ze fahamarinana misy any e? Ko raha mijaly ve izy ry dada tsara efa nandefa taratasy impiry izy zay nankaty amintsika? Ka mety tsy afaka manao an'izay izy ko. Aiza moa ny ahalalantsika an'izany? Dia hoe okory ny atao izany raha hozy dada hoe. Ka tsika koa tsy afaka manao tsisy n'inona afaka ataontsika fa dia tsy maintsy miandry izay higadonany eto ko. Fa hono hoa ry dada. Ie. Nga tokoa moa sarotra hita ny misy azy e. Ka mbola tsy tany mitsy aloko tsy haiko zay. Any Antananarivo moa? Ie, malalaka be aty Tananarivo ko. Nga moa zany de fantatritsika? Soa mba amenareo frais kely aho de mba tadaviko any izy de mba any e mba mahita ny marina. Hey! Dia koa dada saika mba haka vola kely fa tena sahirana mahitsy anie eto amin'ilay mpanao raharaha tsy hitako intsony izay hanina amena an'ireo. Ka. Sasatra ilay olona mihinan-katsaka efa hitako efa leoleo ihany ny sasany. Ie, marina ihany ny anao nefa izy ve mety efa nandray vola izay? Efa 2 volana aza izay fa faran'ny volana indroa no diaviny tany. Kay. Eny ary ko! Dia ahoana izany, tapa-kevitra izany Androky handeha? Lah handeha papa dia mba ny hanina fotsiny, firehako fotsiny mba hoe mba saika iangaviako aminareo dia mba honerako sy efa tonga a! F'angaha moa lany aby ny vola tamin'ilay kisoanareo namidy? Nga iny azo kitikitihana? Nentiny aby? Aa. Eh! Raharaha izany, dia ro hahita? Ka any aminareo sao mba misy mipetrapetraka aloha ao andrano ao? Ka raha tsy mivaro-javatra ve hisy vola amin'izao? Kovena izany aho vao hahazo vola raha izany. Sao dia hoe mba mitrosa kely dia efanareo tsikelikely eo ny volan'olona? Dia hatramin'ny ohatrinona izany ny ilan-droky? Ohatrinona izao ny frais mankany? Ko tsy eo amin'ny 8000 eo ve izany izao? Dia mandroso miverina izany taky ny hoe 6100? 6100 izany? Aa. Mbô zay izany? Eny ary ko! Alao fa ho dinihana izay ary fara. Na avy dia feno 2000 satria sao mba misy zavatra ilaiko any ko. Eny ary e! Izay izany. Dia vena izany aho no mankany aminareo? Aleo aloha fa resahako Rafotsy dia ho hita eo e! Sa tonga dia hiaraka tsika sy nareo dia any tonga dia maka Ndao azy. ary ko, ndao ary. Ao aloha hidiako vetivety ary ity trano ity e. Miala tsiny madame Zanety fa tahaka ny hoe manelingelina anao amin'ity andro atoandro be nanahary ity ako a. An, tsy maninona fa asanay izany ka. Aa. Ah. Inona ny azo atao? Tsy izany fa hitanao le vadiko le ramosehako iny le lasa nandeha nankany amin'ny toby any. Raleda? Aa. Dia mba nieritreritra aho hoe mba saika hamangy kely azy any moa misy zavatra mba ilaiko kely e. Dia efa saika hiakatra aho dia efa tonga teny amin'ny Star Cinéma aho izay vao tonga saina hoe kay moa tsy haiko ilay adiresiny any. Dia niverina kely aho dia saika hanontany anao aho hoe aiza moa ilay adiresy misy an'zareo raha tsy mahadiso? Any amin'ny camp miaramila ka. Any amin'ny camp miaramila? Ie, any ihany no misy an'zareo. Dia hoe aleha lalana mankany Mahitsiko. Ahy angaha mbola mahita azy ao Antananarivo. Ka manontany olona ry Madame Fara a! Hay moa! Fa ny tsy fantatra aloha hoe azo vangiana ve izy ireny sa ahoana? Sao dia mba lany frais fotsiny ihany, frais tokony hatao sakafo na hoe karama mpanao raharaha aty an-tanàna laniana any fotsiny? Fa angaha koa ity izy misy an'izany? Misy an'izany mihitsy Ahoana no tsy ho azo vangiana na dia ny vadiny aza ve no tonga any dia hoe tsy ho raisin'ny zareo ve ako? Ka arakarak'ilay formation an-dry zareo ihany io. Misy azo vangiana, misy tsy azo vangiana fa izany hoe ilay fe-potoana no tsy fantatro fotsiny hoe hatraiza ka hatraiza ilay azo vangiana. Tsy aleonao ve aloha maka renseignement vao makany e? Ka tsy misy olona afaka afarako mahitsy ange ny problème-ko e! Sady ty a tsy hitako hoe iza no afarana makany, izareo any tsy mampitondra hafatra mankaty, zay anie no tena mahamay ahy io e! Ee, dia raharaha koa ny anao izany ko. Dia izay no hoe tsy maintsy hiakatra aho androany andro izany efa teneniko anao izany hoe efa saika lasa teo fa tonga saina tampoka hoe ilay adiresy kay moa tsy ahafantako. Dia izay ary e! Manontania olona aloha fa tena tsy hitako mihitsy ilay adiresy misy an-dry zareo. Mankany amin'ny camp miaramila fotsiny ianao. Dia eo indray manontany. Fa le taratasy nozarainareo tamin'ny voalohany iny nga moa tsa misy adiresy ao anatiny iny? Aa, tsisy adiresy iny. Fiantsoana fotsiny. Dia zareo anie tonga taty tamin'iny e, naka an-dry zareo fa tsy hoe izay no tany. Kay vy? Dia inona re izany rô ataoko e? Tena very hevitra amin'izany teninao izany indray aky ity. Sanatria ve aho dia tsy hoe tsy ho tafiditra any avy? Na dia miangavy mafy dia mafy aza? Mandehana aloha dia hitanao any e. Ka ianao izany tsinona tsy afaka hoe hijanonako. Eny ary moa e. Misaotra betsaka madame Zanety fa mamerina fialantsiny fa ohatran'ny tonga amin'ny tsy lera. Aa tsy maninona fa mahità soa e. Ie misaotra indrindra. Ie. Aa veloma a. Veloma. Ie iô. William! Za chef? Misy mitady ialahy ao ivelany ao. Dimy minitra ihany an! Ndao ateriko any ialahy. Eny ary chef ô! Io vadinao madama. Aa! Tsa izy io ka! Tsa izy io ramose fa izy anga lahilahy botabota fotsifotsy zay. Ahako ty! Maty Andriamanitra. Ahako ty ka afara le Le David. Izy le Dawil fahiny. Fa nanakory? Fa ino ty nahazo an-droky? Nanakory ahoana ko? Toa lasa mainty ngizina be. Sady mozatra kely. Zao ary ka, miasa. Nga moramora zany miasa? Maty Andriamanitra o. Tsy nampoiziko ohatran'izao ny ahitana anao aty fa dia aho zao dia nieritreritra hoe le manao an'ilay akanjo be bokotra be ireny ianao dia manao an'ilay ohatran'ny kasikety ireny ianao dia mitazona basy ianao dia manao inona aby le zavatra fataon'ny olona maramila ireny. Fa nahoana ny paozinao manao ohatran'io? Ho avy ho avy eny an-jaridaina aho. Manondraka anana aho teo. Nga? Ie. Fa hono hoa aloha e! Fa nga misy resaka manondraka anana zany koa aty amin'ny maramila? Hihi, zany ary ny asa faran'izay ambony indrindra ato e! Nga? Ie. Zany ve tsy miadana ihany ianao tsary mitanangady ohatry ny any tanàna? Ekiako io. Tena tsy hahavitan'olona kely aina ty. Nga? Are ny basinao e! Basy. Ko le basy le nitantaranao tany tanàna ko. Ii, ka farako tsy misy an'izany basy basy zany ato. Fa nanakory? Za mbola nizara fa ho mbola miandry ho. Ataoko de loza e. Ary ianao tena lasa mozatra. Mozatra ve zao e? Aa. Zavatra mikotrana. Ka moramora zany maramila. Taitra aho manko ko. Lazain'ny any an-tanàna hoe mijaly be hoe aty amin'ny maramila, zany no malaza any, zay zao no nahatongavako aty aminao aty. Hay a! Aa. Hiisa tsa maninona ka. Efa nampoiziko anie lainga ho ahy zany kay ve. Tsa lainga fa i ora sefo anontany ora lainga i. Dia ahako an izao no tena hahatongavako nga io tsa maintsy mino ny resaka tsika sy ianao eto. Za mahazo miala teto fa tsy maintsy eo i. Ataovy haingana aloha izay resaka ao fa dimy minitra ihany any nameno i. Ah raha koa ty. Ary aleoko ty to tanam-polo e! Tsy antonanao zavatra aho zany. Inona ary ho entiko anao fa ako aza ataoko izao saika haka vola. Haka vola manakory koa. Mijaly be ny mpanao raharaha tahaky ny inona hozy Inona ary vola anao. omeko androky aty? Aty ary ny asa mahafaty. Fa tsy ary efa 2 volana ve izay ianao no nandray karama? Ro mbola misy firy volana ary tsy ary handray sakarama. Fa manakory koa? Ro mbola manao formation tsara. Hay koa misy an'izany miasa tsy mandray karama izany. Moramora aloha fa heno rasefo, tsy misy karama izany ato. Manao Dia atao akory izany ilay mpanao raharaha fa izay no niakarako aty. Ia fieranareo any izany fa aza ampidirina aty ka manjo ary mafy. Hay mba atao an'io moa Raleda fa tena mijaly anie miasa rery any. Jereo rasefo fa mitsiritsiry be. Ka omeo izay vola misy any aloha. Inona fa ako ary hitaka any amin'ny roky. Ko raha angalana any amin'io aloha dia amenao ny azy rehefa mandray vola anao. Miredika vara. He ato ary merde matsa mijanona ko inona vola ho azonao ao. Fa anao zany mijaly ve ato sa manakory? Ii. Manao aller retour an zany resaka anao zany. Ii dia izay aloha fa tapitra ny lerako, afa-maika any an-tanàna any dia lazao hoe mbola mikotrana hoe izy. Sahady koa vy? I Rasefo ary efa mivandravandra be ko. Ngah ko tsa mahazo miditra any an-tranonao any Inona no mba. ataonao any? Mba milamina zany ny tranonao ao rehefa tsisy ako. Ii tsy ary haiko soa fa tsy ary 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 no mipetraka ao fa misy 40 lahy hay ro ao. Kay vy? Ie e, sa misy vehivavy tafiditra zany ao? Zay ary moa zany fa alao ako andeha e! Soa taraiky tomobile eo. Eny ary. Fa misy inona e? Ho aiza nareo ry zalahy? Ho aiza nareo e? Inona ny ivoahanareo any amin'izany paompasy be izany e? Izay vao faty fa tafiditry ny fahavalo ny ka. Inona no ataoko ndeha hiafina any ambany fandriana any? Tena ohatran'ny ho tapaka ny lalan-drako marina e! Rassemblement! Tsy mba hivoaka any aho marina. Tena ho voatofoako ohatry ny kankana. Aleoko dia miafina atsy anaty armoire atsy. Miditra ao aho dia hitako tsara hidy avy any anatiny io. Alao ry zalahy no faty any fa za tsy mamono tena an'izany. Hay, aleo hidiana tsara aloha. Zay! Ary aleo aloha hamitsaka tsara ato aloha sao hita eo ve izay ataon'i Rasefo raha ohatra ka velona aina soamatsara ihany izy. Hay! Hay! Efa nitsahatsahatra ny poa-basy. Jery ato! Tsara zany ny ampahafantarina anareo a! Fa reny ny atao hoe sarin'ady, fausse alerte. Ka raha reny no tena izy a, maro aminareo zany no tavela teo, satria ny fahavalo tsy mampiomana. Amizao amiray maraina zao, zao mihitsy no ahitana ny tena lehilahy. Raha ny tena izy zany tsy mbola vonona amin'ny ady mihitsy nareo. Jereo amizao paozinareo zao e! Samy maka ho azy, ny sasany pataloha tsy anaovana, ny sasany ny akanjo zara raha misy ny ambony. Tadidio mandrakariva anefa fa ny fahavalo tsy mampiomana. Mbola fanairana fotsiny ireny. Hanao appel kely aho aloha an. Ihaja! Joseph! Joseph! Zazay! Martin! Joseph! Roland! Joseph! Ndrina! Zazay! Solo! Albert! Jeannot! Mamy! Ernest! Charles! Léonard! William! William! Ao ve? William! Aiza e? Tsy ao mihitsy an? Hum. Njaka. Arson. Désiré. Aimé. David. Zay zany. Nankaiza William? Ampio kely ry zalahy hitady azy a. Jereo daholo any rehetra rehetra any. Paritaka mitady an'i William daholo a. Jereo daholo ny chambre rehetra rehetra. Vohay io armoire io. Fa ahoana izy izany toa tsy mety mivoha? Iza ny ato? Rasefo. Mivoaha moramora tao ianao William. Matahotra Sefo a! Matahotra. Mivoaka tao ianao. Efa lasa nga ny fahavalo? Efa lasa io ny fahavalo, firy ny maty? Mivoaha tao ianao. Ao fa hivoaka aho. Arahabaina tsy maty foana Sefo a! Zao ve ny atao hoe miaramila e? Mihidy any anaty armoire? Fa toa ireo aby ny camarades. Ary ino ty mampangovitra? Ino ty mampangovitra? Ko. Ha! Toa nandefa tamin'ny pataloha? Lehilahy ahoana zany pipi amin'ny pataloha zany? Fa nga hoa efa lafa ny fahavalo sefo a! Poa-basy be ange e! Tony tena tsy izy mihitsy. Oviana ihany nareo ty vao mba tena ho lehilahy matanjaka e? Hein? Inona no tena ao an-tsainareo ao zao? Ka fahavalo efa miditra ny tanàna io ve Rasefo dia mbola tsy hataitra anareo ihany a? Lasa rangahy haingana miroboka ary anaty dobo ary. Any anaty dobo? Haingakaingana tsy misy hatak'andro. Kaka ny ahy nge Rasefo Kaka ny inona ny kaka? Fiarovan-tena nataoko e. Mitady hikaka amin'ny pataloha eo koa ty a! Ataoko mahita raharaha eo elah raha mandefa amin'ny pataloha eo koa. Iza ny hiaritra manoto ny lahy eto? Ary anaty dobo ary milomano haingana. Inona no anton'izany? Tsy misy resaka. Haingana le ty a! Mangatsiatsiaka. Tena mila tsy ho zahako ty antsika ato anaty rano ty. Mangolo. Mikapokapoka Ary inona izany mandady lalana izany? Misy mikasika ny tongotra. Izy marina tsy voay izany. Sady lava. Maizina be ny tany an-danitra. Ary rehefa miorina ao koa ny hodi-dohako. Loza. Zay. Ikala Faro. Ikala Faro. Boka mody fotsy be zay a. Za ty rano glace no. No rakofana. Mizinjitra ny tongoko ama. Vonjeo. Tahotra no mamely ny antsika mamely. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Resemo! Fara! Fara! E akory izany tonga amin'ny andro alina izany? Shh! Voay re ry Fara! Manelingelina. Voay fa mangatsiaka ato e! Tch! Tena marina mafy tsy feo an'i Leda zany. Voay! Maty aho fa inona ary? Andro efa amin'ny 10 alina. Hay! Leda ve ty e? Ianao koa any aloha any an-trano dia any no miresaka. Ao akory? Hidio trano io. Toa tonga alina tsary mba mampilaza, mba mampiomana. Izao ny olona lasa kitaitaitra be ery. Tsary afaka mampilaza an'izany e. Dia tonga soa ary izany aloha e. Ny désert ato ako e. Ie dia arahabaina izany aloha tafita soa tamin'izay natao tamiko. Izany ve tsy maneso na mandatsy? Fa ahoana? K'efa hoe ny désert ako. Fa inona moa tian'i Desert any manao an'izany hoe afaka ianao izany dia Any tafita? amin'ny maramila ihany mahafantatra an'izay. Fa inona tian'i Desert? Nandositra ry se a! Inona? Nandositra hoa! Tsy vitako intsony e! Tena aina tsy latsaka. Ao tsara ve ny sainao aloha Leda fa soa anao ka olona efa adala ty miresaka amiko ty e! Ao tsara ve? Ao tsara aho! Raha tsy ao tsara ve aho tonga aty an-tanàna e? Fa inona izany ro nitsoahana tany? Ko tsy hitako re ry kala ze ilazana azy a! Tena mafy aho ny tany ry kala fara a! Mafy manakory? Mafy, mafy, tena mafy ny tambonin'ny tany. Ko raha nieretana aloha zavatra hivoaka manamboninahitra vy hoa dia. Tsy mahavita intsony ana ny karama. Inona ary ity maramila mitomany ity? Hay koa misy maramila mitomany zany fa marenina nga moa? Arahaba soa, arahaba tsara, tsy maty soa aman-tsara. Marenina leda fa soa lazain'olona fa misy maty ato a. Manofy ratsy aho. Dia tsy hiverina any koa izany? Afo nandoro ny lambako i Kalafara. Hay, mafy an'izany. Hianina tsy hohanina, ny akanjo tsy hitafena, ny asa faty, volo mangono fotsiny, ny vola tsy miditra, ny basy an-tanana. Maty Andriamanitro. Ny lamba firakotra rano mangitsy. Dia inona fotsiny izany no nataonao tany? Nampijaly tena. Tsy nisy vokany izany ny formation anao tany? Tsy nisy, tsy nisy. Dia hay aby ny entana e! Inona fa zara ary miaina afaka. Ko raha te ianao hifampitadiavan'ny polisy dia inona no tenenina? Dia tsara fantako fa dia afeno aho. Afeno aho herinandro. Afenina mandra-pahoviana ko ny olona ve tsary? Rehefa tsy hahita herinandro aho tsy mitady intsony ireo. Andriamanitro inona ary ity e? Tena meo hanina, meo hanina fa milaniko na ray koveta ary aho. Nga misy eo zao raha tsy voahandro? Andrahoy, andrahoy. Soa hihinan-katsaka ianao fa zay zao ny ambin'ny mpanao zavatra ankeo. Tsa maninona fa asiako izany. Lah ary hafanako kely longany. Aa tsa mila hafanana anka afara fa tonga dia pehako amin'izao a. Aroko ve tsa mahalala olona anony? Eh andraso alaiko ary e. Ie, malakilaky tany azelazela. Aa lalina ity. O ry Leda! Leda! Ahoana? Loza ity! Inona loza iny? Izay vao vita ny tantaranao. Misy tômabila maramila mijanona ry ambany tanàna ry. Aa! Tôbila maramila? Eka oa! Sao dia mba tsy maka aty amintsika e? Ahoana mihitsy moa io no tsy ho haka aty amintsika? Iaho aloha arangarangiko kely ary. Avia ianao raha hitazana. Io! Reo fa mivoaka ny enao. Jereo fa tonga dia mahitsy tsara aty amin'ny tranontsika. Tena le rasefo no meloa lalana. Zay anie no efa noteneniko anao e. Afeno aloha ka. Afeninay a! Aia re zany? Aza midrapadrapaka aloha fa inona ary ity? Ato, ato ambany fandriana ato ah! Ary haingankaingana ary efa samy ao ihany fa efa tamy an'ilay olona. Tena aleo ato mihitsy aho ka! Ato aho tsy misy mahita fa. Ary asitrio tsara ny tongotra! Aza mitodika mafy aho fa marary e! Zay! Ary marenina amin'izay! Ary saromy io rambam-pandriana io fa mihita be ah! Marenina leda! Efa re ilay olona. Efa akaiky ao. Marenina fa efa eo. Ody madame Fara! Mandroso nareo ô! Mandroso! Ah, manahoana? Salama ka! Salama tsara mahitsiny, anareo ry manakory? Ah, salama izay fa mitady an-dRaleda ireto olona ireto. Raleda? Ie. Ko nga izy ao? Mba afaka mandroso vetivety aloha ve aloha izay e? Fa saika Misy hoe. vaovao saika hampahafantarina anareo mivady. Ianao moa ilay vadiny? Ah aa! Ka aleo handroso kely ao an-trano fa Ko misy nga vaovao horesahana. ato nge tsisy seza ramose e! Tsy maninona ka, tsy mety Ka na miresaka eto ety ihany ary ve an-tokotany. moa maninona fa aleo mba eto e! Sady mikorontana be ny trano koa zao ohatry ny mahamenatra raha hoe ampidirana anareo ko! Fantatray anie fa ao izy e! Aleo hiditra ao izay e! Tsy maninona, miala tsiny aminao a! Mandroso ary e! Izao no natondianay, ampahafantarina anareo izany fa Ka. Na dia nitsoaka nandositra tany amin'ny camp ary izy e! Fona re sefo a, tena marina e, fona sefo a, tsy hanao tsony marina e, tena tsy hanao tsony a. Tsy haninona anareo anie ny nahatongavanay e, fa hilaza vaovao mahafaly aminareo. Eny sefo. Marina fa nandositra izy tany. Ary fahadisoana lehibe tokoa izany eo amin'ny atao hoe miaramila. Fa nisy famindram-po nataon'ny lehibe ho an'azy, ka dia noraisina ohatran'ny nahavita formation ihany izy izany, dia ho avoaka amin'ny fomba ofisialy, omena voninahitra. Dia izay no tena nahatongavanay madama. Kay vy. Ie. Ary izy izao aiza? Salama sefo ô! Zafady e! Kalo fa ato koa tery be ko le aza ah! Azafady a! Manaja sefo! Fa inona no natao tao ambany fandriana tao ry William? Eh! Kaloha saika ny olana amin'ny valahako sefo a! Mahazo mipetraka ve aloha mahazo repos? Ie, mahazo ianao ka. Ie, ok zany. Aleo hipetraka kely aho. Fa inona no natao tany ambany fandriana tany? Ilay voalavo ato aminay ato koa any Rasefo tena henjam-be e! Tena mihinana lamba, mihinana hohaniny ambanin'ny vokatra ary. Nanampina ny lavaka an-dry zalahy tokony nidirako tao ambany tao e! Fantatro anie ianao e! Le voalavo, le voalavo tena henjana a! Ie! Misy vaovao hono e! Ie, ah nga nisy takona afenina fa efa reko aby azony. Tsy ankotabako koa nareo niresaka aloha ko. Aa. Mbola sahirana nanampina lava-boalavo? Ii, tapenako be dia be any tao, nisy anakenina. Zany ô? Dia nahazo ihany zany tao sa? Tonga izy hita fa any anaty lavaka any ihany. Dia zay zany ny vaovao e, efa henonao zany ny vaovao. Tena vaovao tsara. Dia hono hoa, mahazo manontany moa? Ie, mahazo ka. Sa voasazy tsony? Efa mahazo amin'izay izao. Le pa, mahazo milanja, le basy e! Hay ve e! Ah, ka tena hosorana mihitsy ianao havoaka eo ambany faneva. Aiaiaiaiaiaiaiai, tena avo Rasefo ny lanitra ka tsy takatro a! Tena faniriako hatry ny ela le hilaja basy. Dia hiaraka aminay amin'izay izany? Sao aloha Rasefo dia mamitaka eh! Sao dia gadra maramila raha vao tafaverina any? Ah, tsisy an'izany intsony. Efa zay no izy. Mahatoky anao k'efa ela ihany any zay, efa volana maromaro. Vita ny formation antsika. Hay! Zany ry Kiafara? Mety zany ka! Arahabaina Zay zany. vao tena maramila. Ah, ah. Sady tsa maramila vatan-kazo tsony a! Fa hono hoa, Dia miverina any amin'ny cas indray moa izany sa hoe manakory? Ie, miverina any fa tsy manao formation intsony fa manomana an'le fivoahana fotsiny sisa. Dia mahazo mitondra vady aman-janaka ve sa hoe aa? Mahazo ka! Mahazo fa alefa ihany ny filazana dia amin'izay fotoana izay no miakatra makany nareo fianakaviany manotrona azy. Fa androany izany aho irery aloha no mandeha? Ianao irery aloha no mandeha androany manomana. Zao dia zao moa izany? Ka raha ny tokony ho izy izao dia izao mihitsy miaro miverina aminay. Ie, mazoto aho ka! Amboarina izany ny entanao sa hoe ahoana? Amboarina inona moa le entako ataoko ny entako ary mbola misy any? Kay moa, ie marina. Ameo akanjo mafana fotsiny aho dia hiaraka any Rasefo aho dia any dia any. Sao mba misy avance kely Rasefo aloha fa ohatran'ny lasa foana any izy nefa tsy mametraka mahitsiny. Zay le fara. Aleo moa fa fa mandray vola tonga dia complet, tsy asiana avance zany. Any a! Andao ary fa lany ny fotoana e! Eny ary chef fa dia hanainga tokoa moa aho zany ko! Saika afara fa andeha aloha aa! Dia mba hendry tsara ary lahy a! Aa! Tafika Andrefan-tanàna. Andrenesanao an'i Solofo, Hery, Sahondra ary Aina.